ho zoky sy zandry, mieritreritra izaho hoe créateur de contenu. Kanefa amin'izao ora sy fotoana iresahako aminareo izao, dia ho an'ireo katolika aho dia mpanota be tsy vanona. Tsy mihezika akory aho any amin'ilay paradisa keliko fa tonga dia any amin'ny helo. Fa angaha lesany Andriamanitra le aza mitsara ny zoky mba tsy ho tsaraina. Zay fa iny e, resaka matotra zalahy, mila miresaka tsika androany. Iarahantsika mahalala moa zany fa misy video ko mi-circule be any am facebook any sy any am tiktok any. Somary nalazalaza indray zany zato ato. Ary io video io tompoko a dia tsy hitako mihitsy moa zany le olana satria sondage fotsiny le izy hoe ahoana raha ohatra mopera daholo ny olona eto an-tany a, rehefa miteny. Ary za tompoko dia tsy nanam-po mihitsy hoe ho tonga hatreny am-pototsofin'ilay olona masina tany le zavatra. Ka inona moa izany fa dia narehatr'ireo tao amin'ny commentaire e! Satria dia izao olona manoloana ny lesany izao ny olona namono ny hatezeran'ny Vatican iray manontolo tanaty video anankiray fotsiny. Fa maninona izany any sasantsasany amin'ilay katolika manao olona tsy mahalala maty aho fa rehefa atao kely izy dia je touche, j'abats, j'ai visé, j'abats, je touche, j'abats, j'ai visé, comment il fait je sais pas, comment il fait je sais pas, comment il fait je sais pas, faudrait l'arrêter j'y arrive pas, comment il fait je sais pas, faudra l'avouer c'est costaud. Zay e, ngamba azon'ny lesy ny tiako tenenina fa tsy hiteny betsaka aho satria akaikina fiangonana zay no miteraka sady katolika. Ka aoka re izay tsy nanota taminareo ny hitora-bodana hitora-batana voalohany e! Mba niteste kely fotsiny hoe ahoana raha za no miteny ohatran'izany. Sady izany hoe tamin'io fotoana io aho tsy nisy fotoana ka hoe niteny ratsy an'Andriamanitra. Satria dia lazaiko anareo fa afaka nataoko hoe pasitera evangelika io an! Un chrétien qui aime Dieu ne porte pas de Oh, mais Nike. est-ce qu'on a encore le droit de respirer? Dis à ton voisin arrête Nike. Et toi, Afa nataoko hoe imam io an! Afaka nataoko hoe bouddhiste mitady ny karma-ny. Fa zany hoe noraisinareo ho loza be ho anareo katolika le izy satria nareo nisafidy ny foko. Nisafidy ny foko dia ianao no nofinidiny Dia nanaiky ny saiko f'ianao no nandamina azy. Ka hozy izy aho hoe tsy zaranareo ary ve za mitondra kil ho anareo? Placement de produit sy service nge ry zoky amizao efa lafo e! Mikasika izay indrindra dia aza adino fa miara-miasa amin'ny Matrix Terminal tsika amin'izao. Izy ito moa izany dia plateforme iray ahafahanao miresaka amin'ny olon-drehetra izay tsy voatery ho fantatrao fa tsy maninona satria izay mihitsy ilay concept. Tanora gasy moa izany namolavola azy io koa dia manasa antsika rehetra ary hiditra sy hampiasa ny Matrix Terminal. Dia hozy izy ny sasany ao anaty commentaire hoe tokony hifona Eny ary hifona raha ohatra ka hoe raisinareo ho zavatra hafa sy personnel le izy. Fa raha ny tena marina anie dia hifona amin'inona e? Ny vavaka anie no nampianarin'Andriamanitra antsika fa tsy le mihirahira ohatr'izany. Azonareo ve ny tiako tenenina? Ary ny fiangonana rehetra dia manana fiteniny aby rehefa mivavaka sy mitory teny. Fa amiko aho tsy nanota raha ohatra ka tsy nanonona vavaka na iray aho tao anatin'le izy. Sa ahoana rozy izy nareo? Marina! Marina e! Zay. Izay no ilazako hoe ara le izy. Ary ilay zavatra nataoko iny dia sondage-na feo, averiko ihany, hoe ahoana raha hoe ohatr'izao daholo ny olona eto an-tany rehefa miteny. Fa antsika ve zanak'Andriamanitra sa tsy zanak'Andriamanitra e? Ka andao amin'izay antsika hamaky ireo fitoriam-pitiavana nataonareo ana tao anaty commentaire. Tena inspiré be lesany ka! Marina e! Aza vazivaziana le katolika, aza atao an'izany ny finoanay. Fa iza anefa no miany ihany e? Averiko ihany an, mama katolika fa tsy le finoana katolika no resahako teto fa ilay accent. C'est de la linguistique mon frère! Attention! Anatina étude comportementale tsika izao a! Andramo amin'ny finoana hafa raha ohatra ka tena masahy elah! Défi accepté! Dia efa mampitandrina ahy fa mety nareo protestant indray zao ny cible-ko manaraka. Misy leviny eto ihany e! Sady za tsy manavakavaka finoana fa amiko an Andriamanitra iray ihany le ivavahana. Dia koa sa masiaka daholo lesy a. Afo be direct, afo be e! Fa maninona kay zany ho any amin'ny afo be? Satria ve za nanao imitation ana mopera dia miendrika ny hoe ho any amin'ny afo be? Ainganie fotsiny za mba hisy hoe ventilateur sy wifi an! Satria za tsy hanajanona ny video-ako, ny carrière-ko ve vao manomboka dia misy fe-potoana niainantsika eto ambonin'ny tany ka aza laniana hitezerana ho any koa amin'ny resaka sondage ilay fotoana tokony hampifaliana olona sy hizaranao zavatra aman'olona. Ary averiko foana ny hoe zavatra tsy matotra daholo ny ataoko amin'ity pejy ity fa zavatra iarahantsika humain ihany mba iarahantsika handinika ny zava-misy eto amin'ity fiainana ity hizarako fitiavana sy fifaliana ho an'ny lesona. Indrindra moa izany fa ny hadalako. Noho izaho raha tianao le blasphème nataoko na hoe tsy tianao a dia teneno amin'ny commentaire ao a fa vakiko daholo tompoko ny commentaire nareo. Ary mba hanarahanao anah ao amin'le étude sociologique sy ny hoe lasa tany amin'ny afobe marina ve za ko amin'ny farany? Dia manasa anao ary hiditra anatin'ny gang ny Alex sy Nirina. Angamba ato no mipoitra daholo le réseau ako a! Ao ve? Zay ary fa mirary soa antsika rehetra dia samy ho tahian'Andriamanitra. Atahio. Dia oroka mamy be ho an'le samy katolika rehetra. Bisous.